Omaly tokoa moa zany dia nisy a lay fampihonana ny mpisolo vava ny an-dany sy ny ankilany. Dia ny mpisolo vava ny solombavam-bahoaka sy ny mpisolo vava ny filohan'ny repoblika. Mikasika lay fitoriana nataon'ny na hoe fiampangana nataon'ny solombavam-bahoaka ny fandikan-dalàna sy fanitsakitsahana ny lalam-panorenana nataon'ny filohan'ny repoblika. Zavatra nisy aloha zany a tamin'ny endri ny ivelany fotsiny teo anivo ny fitsarana de izao: ny solombavam-bahoaka ny depute a de nisa ny mpisolo vava ny depute de nisa efatra, ary a ny depute nanotrona sy nanatrika tao a dia anjatony. Fa taty amin'ny filohan'ny repoblika kosa dia mpisolo vava anakiroa ary tsisy mpanotrona. Rehefa nandeha ny ady hevitra samihafa dia niteny mpisolo vava ny solombavam-bahoaka hoe fiampangana fito no anenjehana ny filohan'ny repoblika. Tafiditra tao anatin'izany fiampangana zany a ny tsy fametrahana ny fitsarana avo nanao cour de justice tao anatin'ny vanim-potoana voalaza lalam-panorenana 2 volana. Voaresaka tao anatin'izany a tsy fanajana an'ireo a principe araka ny voalaza lalàna, na ny laïcité a, na ny séparation de pouvoir, neutralité a. Tafiditra tao anatin'izany a ny tsy famoahana anankery ny lalàna voafidy na hoe non promulgation des lois votées et adoptées par l'Assemblée nationale zay miisa 7 be zao. Ary nambara ny mpisolo vava ny depute fa tamin'ny fotoanandro a fahatarana promulgation na lalàna voafidy anankiray a no nanesorana teo amin'ny toeran'ny filoza Felbert. Amin'ity indray mitoraka ity tsika dia lalàna 7 no voafidy teo anivon'ny antenimiera-pirenena nangatahana promulgation tany filohan'ny repoblika zay tsy vita. Ka zany rehetrarehetra zany a dia ny voasan'ny mpisolo vava ny depute tao, ary nazava amin'ny antsipiriany a, ary voatonona avokoa reo andininy samihafa eo anivo lalam-panorenana zay voahitsakitsaka. Rehefa zay a dia namaly a ny mpisolo vava ny filohan'ny repoblika. Dia voalohany aloha tsy nidirany mihitsy a zay fiampangana izay, fa nionina izy a tamin'ny firesahana fa hoe tsy nanara-dalàna ny fifidianana zay natao teny anivon'ny antenimiera-pirenena. Dia nanambara indray ny mpisolo vava ny depute manao hoe efa nisy didy na fanapaha-kevitra no raisin'ny ACC tamin'ny fotoanandro zay manambara fa hoe tsy mijabaka ary tsy miditra ao anatina fifidiana ny andrim-panjakana maleo tena ny fitsaranavy momba ny lalam-panorenana, zany hoe tsy miditra ao anatina votina institution souveraine ny ACC na ny haute cour constitutionnelle. Nomena tao ihany koa zany laharana sy ny daty namoahana n'izany fanapaha-kevitra na zany didiny ny ACC zany. Ambonin'izany rehetra zany a dia ny teny ny mpisolo vava ny depute fa hoe misy a solombavam-bahoaka zay lazaina fa hoe tsy nanao sonia ary tsy nifidy tao anatin'ilay 2017 de nisy anarana voatondro. Dia natsangana mihitsy solombavam-bahoaka io maly, ary de niseho vatana la solombavam-bahoaka hoe zaly lazaina fa hoe sady tsy nanao sonia tsy nifidy a itia eto manamarina fa sady nanao sonia no nifidy. Manaraka an'izay a de niteny ihany koa mpisolo vava ny depute hoe aiza la solombavam-bahoaka lazainareo fa manohatra nyity fiampangana ataony maronisa amin'ny solombavam-bahoaka ity, tsy nisy solombavam-bahoaka nanohana filoha tao a na iray ary. Fa rehefa niteny mpisolo vava a angatahana hitsangana ny solombavam-bahoaka zay manohana nyity fiampangana itya, de nitsangana daholo ny solombavam-bahoaka anjatony.
raha ohatra zany ka jerena zany ny zavatra nisy tao omaly a de hoe mafonja de mafonja ny fiampangana nentin'ireo mpisolo vava reo ny filohan'ny repoblika am'izay fanitsakitsahana sy miverimberina ny voalaza lalam-pandrenan' zay satria nisa fito araky nambarako teo ny fiampangana ary tsy misy voavali ny mpisolo vava ny filoham-pirenena mihitsy reo fiampangana fito reo a na de ray ary ka aminay a dia tokony alalaka ny mpitsara avo ary tokony ho fantatra sy hitasoritra tao anatin'ilay ady hevitra ny fanaovana ny fizotra ny didim-pitsarana zay voaka eo. Mikasika andreny zavatra anazy ny solombavam-bahoaka lantorakotomangy reny a dia mampalahelo reny trangy reny ary zahay a dia efa niombom-peo teo anivon'ny anteny miera-pirenena hoe manohitra sy manameloka an'ireny a marindrana. Ny antony a dia tsotra, na tsy hidirany amin'ny antsipirihany ary ny lalàna fa voalaza fa hoe ny fisavahana ara-dalàna dia tsy maintsy atao amin'ny andro atoandro any dimy maranaka hatramin'ny fito ariva, zay ny fanaovana fisavahana na ny antsoina hoe perquisition. Milaza indray sasany fa hoe aa afoy le zavatra natao fa dia mialatsiny a fa olona manana immunité nge ny solombavam-bahoaky ary ao anatina session fahatelo ary lehibe indrindra ao anatin'zany resaka zany de hoe le fanataterahana azy a tena hita hoe zavatra ankerisetra. Voalohany indrindra vehivavy lay olona, vehivavy anakiroa, tsy takony izy a ao anatin'le toerana misy azy a fa hita avy ty ivelany satria tsy fume le fitaratra afa ny hoe ao anatina maizina na tsy fantatra ao zay mety ho fihetsiny a raha ohatra ka jio lahy mitondra fitaovam-piadina na ohatra an'izany, zany hoe mety misy zavatra mampiahiahanao a fampiasan-kery ataon'le olona fa le olona mipetraka ao anaty tômôbila mazava be hita ny ataon'ny rehetrarehetra ao anaty tômôbila ao nefa dia vakina ankerisetra ny fitaratra ary simporina ihany koa amina bomba mandatsa-dranomaso ampolony. Ka aminay a ny zavatra ohatran'ireny a de tena mihoatra ny zavatra azo ekena de miresaka ny sasany fa hoe flagrant délit e. Eto de mba te ampatsiaha fa ny atao hoe flagrant délit de misy fandikan-dalàna aloha voalohany indrindra ka io fandikan-dalàna io a na io le antsoin'ny vazaha hoe crime na io antsoin'ny vazaha hoe délit zay zavatra zay tsy misy fa hoe enao ve ahitana vola eny aminao de inona ny fandikan-dalàna ao anatin'izay resaka izay. Ny atao hoe flagrant délit a dia fandikan-dalàna miseho na mitranga ataon'ny olona anakiray ka tratra eo ampanaovina an'le fandikan-dalàna izy na koa fotoana kely ao arinan'le nanaovany an'le fandikan-dalàna izy no tratra na koa nandika lalàna izy a de mbola tratra eny aminy a le vokatry le fandikan-dalàna nataony na hoe nangalatra izy ohatra na namakitrano de tratra eny aminy le entana nangalarina. Flagrant délit ihany koa raha ohatra ka hoe ahitana zavatra izy zay manaprofo an'lay fandikan-dalàna zay nisy amin'ny teny frantsay moa izy mazava tsara mihitsy amin'ny article 206 ny code de procédure pénale manao hoe misy ny flagrant délit raha ohatra ka hoe misehony eo le fandikan-dalàna hoe qui se commet actuellement na fotoana kely qui vient de se commettre na hoe dans un temps très voisin de l'action dia na présence de traces ou indices na en possession des objets volés zany raha ohatra ka resaka alatra na inona koa moa ny voalaza amin'ny na hoe arahana orakoraka izy na hoe suivi par clameur public zay ny antsoina hoe flagrant délit amin'ny article 206 ary amin'ny article 209 ny code de procédure pénale ary a misy an'le hoe réquisition de chef de maison zay azo hitondrana ny raharaha ao anatina cadre na flagrant délit. Voalohany aloha tsy nandika lalàna izy tamin'ny fotoana io, faharoa tsy avy nandika lalàna izy, fahatelo
tsisy olona nanaraka azy na hoe ny olona ny antso vontsika hoe iny e iny e iny e fa olona mandeha izy a ohatra ny olotsotra rehetrarehetra fa mitondra vola tsy nisy banky vaky tsy nisy magazin voatafika tsisy orinasa voaroba ka zay fisiana vola eny amin'izay ve inona fandikandalana ao anatin'izay ka hoana ny afahana miteny fa hoe flagrant délit mampalahelo izy e mampalahelo le izy satria tena mivoana tanteraka ao anatin'ny fanarahan-dalàna sy ny hoe tan-dalàna mihitsy ny firenentsika amin'izao fotoana izao tena mibrioka tanteraka mihitsy ny tantan-dalàna amin'izao fotoana izao efa nandray fepetra moa zany ny antoko ary nandray fepetra ihany koa ny fianakaviana dia mino fa ny fitsaranana no ny fitsarana no hoanana ny teny farany amin'izay fepetra ny raisin'izay zao mantsyny e ny mpitandro filaminana nanao an'iny zavatra iny de tsy maintsy miezaka izy a manarina le fahadisoany ary tsy maintsy miezaka izy a mitady ny fomba rehetra anaporofonina hoe anamarinany an'le fihetsika mamoafady zay nataony de mazava ho azy hoe tsy maintsy nitatitra sy ny resaka nataony a no tonga aloha any amin'ny tompony andraikitry ny fitsarana mahatonga ny fitsarana hoe aloha ry aloha amoahana nyity didytya mba irosoana mankany amin'ny fanadiadiana sy ahafantarana ny marina fa raha ohatra ka hoe tena arahana kitsipo ary arahana amin'ny ambaratonga ny lay resaka resaka tsy mitombona mihitsy lay zavatra misy zao a mazava tsara mihitsy a ny resaky ny antenimerampirenena ny antenimerampirenena taoriana nyreny a herisetra be ny atra tamin'ny solombavam-bahoaka reny a dia mitaky ny fanesorana ny jeneraly florence rakotomanina zay lehibe any sirgen mitaky ka raha miteny izy fa hoe a za tsy ala na miteny izy fa hoe tsy ny solombavam-bahoaka no manala amin'ny toerako marina ny azy satria zahay solombavam-bahoaka tsy manala tompona ndraiky mpanjakana amin'ny toerana fa mitaky ny fanesorana azy ka manana ny antefany zay fitakiny zay.